le fironana ary inona le voka-pifidianana vonjomaiky. Ny zavatra ataon'ny CENI amin'izao fotoana zao ny fandehan'ny fomba fiasa. Eny anivon'ny distrika, ny rantsa-mangaika anay eny anivon'ny distrika dia manao zay azony atao ahazahoana ireo procès verbal rehetra mirakitra ny voka-pifidianana. Rehefa azo n'ilay procès verbal dia alaina sary, zany hoe scanena, zay ngamba ny madika azy amin'ny teny vahiny. Scanena, alaina sary dia alefa aty amin'ny CENI Foibe. Satria ozy nareo fa maninona ny tsy lay taratasy tena izy, le PV tena izy no alefa aty amin'ny CENI. Satria ilay PV tena izy dia mbola iasan'ny SRNV. Io SRNV io dia le sampana mpanisa vato ahitana olona 5 eny anivon'ny distrika ka magistrat mpitsara no mitarika azy io. Miasa aloha ny SRNV, zany hoe manambatra n'ilay procès verbal rehetrarehetra ao anatin'ny distrika, atambatry ny isaky ny commune aloha, dia zay vao atambatry ny ao anatin'ny distrika ray manontolo. Afaka 3 andro 4 andro eo zay vao vita. Ny CENI nefa tsy hiandry an'izay mifamoahana n'ilay antsoina hoe fironana, satria efa maika ny olona eno antsoina hoe aiza ny tendance na ny fironana ny safidy ny mpifidy, dia alaina sary ilay procès verbal dia alefa aty amin'ny CENI Foibe. Dia miainga avy sady maka sary an'ilay procès verbal izy no manao saisie, io manao saisie an'ilay voka-pifidianana. Dia izay zavatra roa zay no iasan'ny CENI ato isaky ny biro-pifidianana manerana Madagasikara. Ampitahana zany ilay sary n'ilay PV sy ilay saisie natao n'ilay olon'ny CENI, sao dia misy diso na sao dia misy latsaka. Rehefa mitovy tsara reo dia klikena ny vokatra fa ekena ho tendance. Rehefa ahoana amin'izay ny antsoina hoe tena mivadika ho voka-pifidianana io lay fironana io, tsy maintsy amarina. Rehefa tonga amin'izay ny tena procès verbal tena izy, tsy mbola misy tonga moa amin'izao fa raha araka ny fanantenana dia zay. Raha araka ny fanantenana dia rehefa avy eo dia isy ho tonga amin'izay. Tamin'ny fiodinana voalohany dia ny Sainte Marie tonga voalohany. Dia asa moa ny androany araka ny voalaza ny le président io hoe iza no tonga voalohany io fa dia ho hitantsika. Fa androany zany dia efa hanomboka efa ho izay zany. Ny Antananarivo no tonga voalohany. Tsy vita n'ilay ny resahako teo zany hoe ny voka-pifidianana Antananarivo ny be indrindra ao anatin'ny voka-pifidianana io, fa dia mbola ny voka-pifidianana Antananarivo ihany koa zany no tonga voalohany eto amintsika ankehitriny. Rehefa tonga reo le tena PV tena izy, ity ny sariny ity ny sariny zay no amarinonay tamin'ity, ho amarinina dia atsoitsika hoe tendance zay aloha satria mbola photocopie tony, mbola sary tony. Zao zany zao tonga ao le tena izy, alainay amin'izay le tena izy, amarinonay fanondroany amin'ny 3 amarinina zany. Fanamarinana voalohany le sary ty amarinonay amin'le saisie aloha amin'le faharote. Vita zay, tonga amin'izay koa le tena izy dia alaina le tena izy, amarinina amin'le sary fandroany, amarinina amin'le saisie fanontelo. Ary raha misy ny anomalie, zany hoe misy ohatrany tsy mitovy, dia avoaka ny CENI mihitsy ny feuille de dépouillement, le antota taratasy fanisambato. Raha ohatra ka mbola somary mampisalasala dia avoaka ny CENI mihitsy ihany koa le vato ray manontolo, dia ho isaina miaraka amin'ny eto moa solitenan'ny candidat, zay no marana ankazy avy eo, isaina miaraka amin'ny rehetrarehetra miverina manisa vato ray satria misy zavatra mampiaya, tsy mitovy ny zavatra mitranga. Rehefa azo antoka fa mitovy amin'izay le sary, mitovy amin'ilay saisie, mitovy amin'ilay PV réel, dia zay amin'izay no antsoina hoe manao validation ny commissaire électoral, hoe marina io. Ka rehefa manao validation le commissaire électoral dia mivadika ho résultat provisoire amin'izay lay tendance, zany hoe tena voka-pifidianana tena izy amin'izay ilay izy. Zay zany ny zavatra atao eto anivon'ny CENI. Eto dia manolotra fisaorana ho an'ny solotenan'ny candidat rotonta izay hitanareo moa io fa dia nanasa vahiny
tonga izahay satria nipitrapitra samy rehetra zay raha ohatra ka tsy tonga ny vahinina saina fa atramin'ny fahasivy ambin'ny folo ny volana desambra dia tonga teto nanome voninahitra niara-ny asa tampitiavana ireo sotenany candidat rotonta tamin'ny fikirakirana ny voka-pifidianana mananteny zahay fa itohy ary ho tonga hatramin'ny farany ary everina fa anome fanantenana sy toko fiara-miasa matotra ho an'ny vahoakantsika mba ahafahany rehetra miandry ampitoniana sy manaika ny voka-pifidianana avoakan'ny fitsarana mahefa zay misahana an'izay zay angamba ny vontoato ny valandresaka atsika atao le izy dia mivoaka azo jerenao anatin'ny ordinateur fa raha anao impression ana voka-pifidianana pary fokotany zay misy firmoniazao 20 bureau de vote 24 000 ho sarotra ny anaovana zay zavatra zay fa azo jerena ao anatin'ny solosaina zany zay vokatra isaky ny borofatatsambato zay fanapiko an'izay voalazany monsieur le président zay tamin'ny fiodinana voalohany dia voka-pifidianana teto zany nahita an'izay tsika voka-pifidianana isaky ny borofantatsambato no tato amin'ny ilany akavia ary voka-pifidianana nasionaly toy io hitatsika io so dia tsy mandeha izy zany no ato akavanana dia zao tsy nahafapo aleo ny marina lazaina fa le izy moako tsy miteny le seni dia tsy nahafapo ny rehetra zay nge mihaino radio mihaino anareo zay io zao hoe malaky loatra lay isaky ny bureau de vote aizany anana isaky 10 seconde ave mitrangy hoe maninona tsy natao isaky ny district toy ny fanao hatram'izay zao be de be le fanakiana dia zay hoe zay ahafapo ny rehetra no atao nataonay isaky ny district andray izy io zany zay aloha zay tsy mbola tena maheno hoe mitaraina indray ny olona fa ohatra mba mety amin'ny olona le isaky ny district satria zay ny fitarainan'ny olona fa ny isaky ny bureau fantatsambato voninao azosika jerena ny directeur ny système informatique moa tsy eo izy fa azo jerena amin'ny site na amin'ny fitaovana eto amin'ny senia fa io zany fangatahan'ny olona io dia taterahan'ny seni hoe isaky ny bureau fantatsambato zany sarotra be satria malaky loatra fa ataovy isaky ny district dia zay no nanaovana azy io araka ny nazavaina teo ny fahefana omeny lalàna ny senia dia voalohany aloha ny asan'ny seni zany amin'ny fikirakirana ny voka-pifidianana dia manangona ny antotantaratasy mirakitra ny voka-pifidianana rehetra manerana ny nosy miainga avy eo anivon'ny SRMV rehefa azo ireo antotantaratasy rehetra ireo dia manao fanamarinana sy manao kajy manambatra ny voka-pifidianana rehetra mba ho voka-pifidianana nasionaly ka ao anatin'ny kajy ataony dia manao fanamarinana ihany izy aloha araka ny voalazanao teo hoe raha misy amin'izay ary ny tsy fahalavorariana na amin'ireo antotantaratasy rehetra zay tokony ho tonga aty aminy na amin'ireo kajy zay natao na amin'ny famenona ny procès verbal dia tsy afaka ny mikitika ny eto anivony vaomera mahaleo tena misahana ny fifidianana tsy afaka manova ny reto antotanisy reto tsy afaka manova ny reto antotanisa reto indrindra fa ny vato azo ny candidat rehefa voalaza fa izao ny an'ny numéro 13 zao ny isa ho an'ny numéro 25 tsy azo ny seny ovaina fa rehefa hita mibaribary kosa fa tena diso na tsy tomombany satria afany ao amin'ny feuille de dépouillement afany atao amin'ny PV dia manao fanamariana observation neto anivony seni ary zay observation zay no alefa any amin'ny fitsarana avo momba lalam-pandrenana miaraka amin'le procès verbal izy koa moa zany efa manana ny azy dia ny matetika rehefa misy zavatra ohatran'izay dia angatahany fitsarana avo momba lalam-pandrenana atramin'ireo bulletin azy hoe alefaso aty aminay aloha ny liste électorale ijerenay hoe tena io tokoa ve nisan'ny mpidy alefaso aty aminay ny feuille de dépouillement alefaso aty aminay ny bulletin unique nampiasaina alefaso na le fotsy
vato fotsy na vato maty zay any amin'ny fitsarana avy momba lalam-pandrenana zany no manana fahefana ikitika rasanatria ka misy ny tsy fahalavrariana na tsy fahatombanana amin'ilay voka-pifidianana. SRMV zany a manomana ny asa ho tanterahany eto amin'ny CNIFB, manao préparation meloa zany, ary ny eto amin'ny CNIFB koa manomana ny asa ho tanterahany fitsanarana avo momba ny lalam-pandrenana. Fa raha tsy misy mantsy zay dia tonga dia hoe procès verbal tonga dia any amin'ny fitsanarana avo momba ny lalam-pandrenana. Hitantsika amin'izay ny fotoana ho lany eo anivon'ny fitsarana avo momba ny lalam-pandrenana hijerena amin'ny atsiprian zay mahatonga le atana tohatra zay hoe SRMV a CENI fanomanana an'le asa farany zany no tanterahindreo mba hanamora an'le asa ho tanterahany fitsarana avo momba ny lalam-pandrenana. Ohatranareo tonga amin'izao fotoana tampotampoka zao anaovana valantresaka kely mikasika ny fomba fikirakirana ny vokatra fifidianana vonjimaika eto amin'ny CENI. Dia tsara mampafantatra atsika fa raha hoe zay mirahalahy rery eto tsy hoe kory tsy ao anatin'ny mpikambana sasany fa miparitaka ny namana zao akoatran'izay ny asa mandramaraina miparitaka manaraka ny ataoko hoe ny fanangonana ny voka-pifidianana ny procès verbal zany mandra-pahatonga ny eto anivon'ny CNIFB. Ny androany moa zany zao maraina zao dia famelarabelarana fohifohy mikasika ny an'izany fisotran'izany fikirakirana ny voka-pifidianana vonjimaika izany ka dia omeko ny vice-président Thierry Rakotonarivo ny fitenenana ahafahany manatanteraka an'izany dia anao fitenenana. Misaotra ny voamieram-pirenena mahaleo tena misahana ny fifidianana dia nanomana ary mikarakara fifidianana manaraka foto-kevin-dehibe telo. Voalohany dia ny fanarahan-dalàna, faharoa ny fampiarana ny mangarahara tanteraka, ary ny fahatelo dia ny fandraisana anjarany rehetra. Izay foto-kevin-dehibe telo zay no mibaiko ny CENI tamin'ny fanomanana ary ny fikarakarana ny fifidianana zay atrehintsika ankehitriny. Ny fikirakirana ny voka-pifidianana dia anisan'ny dingana iray ao anatin'ny zotra-pifidianana ary tsy maintsy manaraka arak'izany ireo foto-kevin-dehibe telo voalaza tery ambony: ny fanarahana ny lalàna, ny fampiarana ny mangarahara ary ny fanatanterahana fifidianana andraisany rehetra anjara. Ireo no everiny CENI fa antoka izay ahafahantsika manatanteraka fifidianana madio ary anome vokatra ekeniny be sy ny maro, ka ahafahantsika hametraka fitondram-panjakana maro toerana afaka hifantoka tsara amin'izay amin'ny fampandrosoana any Madagasikara. Ny fikirakirana ny voka-pifidianana dia ankoatra ny fanarahana an'ireo foto-kevin-dehibe voalazantsika teo, dia ambaranay amin'ny fomba ofisialy androany fa ny asa rehetra atao ao anatin'izany fikirakirana ny voka-pifidianana izany dia atao amin'ny fomba tsy misy fiandaniana, amin'ny fomba tsy misy fitanilana. Ny fampitovian-jo ny kandida roa tafakatra amin'izao fihodirana faharoa zao dia anisan'ny ampiasan'ny CENI ny faraherin'ny rehetra ho tratrarina arak'izay azo atao. Ny zavatra atao eto anivon'ny CENI ao anatin'izany fikirakirana voka-pifidianana zany dia tsara ho fantatritsika rehetra ihany angamba. Ny CENI dia tsy manana fahefana hamono vato. Ny CENI dia tsy manana fahefana hanafoana voka-pifidianana.
ny zavatra ataon'ny seni izay apetraky ny lalàna aminy a dia ny manangona ny voka-pifidianana, ny manao ny kajy rehetra, mampiasa ny kajy mirindra manambatra ny voka-pifidianana rehetra ato anatin'ny firenena iray manontolo, ary manangona ny antota taratasy mirakitra ny voka-pifidianana rehetra satria mety isy ny ilain'ny fitsarana avy momba lalam-pandrenana amin'izany. Ny seni foibe zany ao anatin'izay fikarakarana voka-pifidianana zay dia mitovitovy amin'ny asan'ny vaomiera mpanisa vato SRNV eny anivon'ny distrika ihany, manangona ny voka-pifidianana rehetra, ny antota taratasy rehetra mirakitra sy mikasika an'izany, ary manambatra ny antotanisa rehetra ato anatin'ny firenena, ary dia mamoaka an'izay ho fironana raha ohatra ka mbola PV scanner tonga, ary mivadika ho voka-pifidianana vonjomaika rehefa tonga ny PV réel. Izay no andraikitry ny seni. Ao anatin'izay fanatanterahana izay andraikitry izay dia tsy miandany, tsy mitanila ny eto anivon'ny seni. Ny zavatra atao rehetra amin'ny famoahana ny voka-pifidianana ohatra dia arak'izay fahatongavany voka-pifidianana eto amin'ny senia no amoahana azy. Aka ohatra iray isika, ohatra ny amin'ny voka-pifidianana izay ataontsika izao dia mahitsika ohatra ny eo amin'ny sehatra nasionaly raha ny eto am-pelatanana tamin'ny 10:07 minitra dia birao fantatsaham-bato 509 no voaray, dia tao anatin'izay dia ny 20:3 amin'izay voka-pifidianana izay dia avy eto amin'ny faritanina Antananarivo avokoa, ary ny faritanina Antananarivo no nahazahoam-bokatra be indrindra, aingana indrindra, ary namoahana vokatra be indrindra sy aingana indrindra. Zany hoe efa ny ampahatelo mahery ny voka-pifidianana mivoaka hitantsika io dia avy ato anatin'ny faritany n'Antananarivo avokoa. Ny manaraka ny faritany n'Antananarivo dia faritan'ny Fianaratsoa izay 920 amin'ny voka-pifidianana 9 dia avy eo amin'ny faritan'ny Fianaratsoa avokoa. Manaraka an'izay ny any amin'ny faritan'ny Tuiliara 720, faritan'ny Tomasina 830, ny faritan'ny Mahajanga 430, ary ny faritan'ny Natsiranana 729. Anamarinana zay nanomezana anareo voka-pifidianana zay fa tsy misy ny fitanilany, tsy misy ny eritreritra anome tombon-dahiny any Zatsy na Izaroa, fa dia izay fahatongavany voka-pifidianana eto amin'ny seni foibe no amoahana azy. Koa satria Antananarivo, faritan'Antananarivo akaikikaiky kokoa, ny faritan'ny Fianaratsoa dia mazava ho azy ny voka-pifidianana raha ohatra ka ireo faritany roa ireo no azahoam-bokatra be indrindra amafisin'izay amin'izao ora iresantsika izao. Apetraka izay fanamarian'izay satria dia betsaka ny famafazana vaovao tsy marina ka manjary mampiroroa ny saim-bahoaka ary tokony hafantarantsika ny vaovao tena misy. Miangavy ny rehetra satria araka ny voalazana teo dia anisan'ny foto-kevy dehibe apetraky ny senia ny fampiarana ny mangarahara. Ho antsika mpanao gazety rehefa misy ny vaovao avoaka dia misokatra ary malalaka ny varavara seni ahafahantsika rehetra maka ny vaovao tena marina mba tsy hisian'ny fampisavorovorona ny saim-bahoaka. Manaraka an'izay amarana ko azy, ny senia dia araka ny fanazavana teo dia manao ny asa apetraky ny lalàna aminy, tsy tompony fanapahan-kevitra farany mahakasika ny voka-pifidianana. Fironana tendance, voka-pifidianana feno vonjomaiky, résultat provisoire, ireo no avoakan'ny seni. Ny fitsarana avy momba lalam-pandrenana no manana fahefana tompona andraikitra voalohany amin'ny famoahana ny voka-pifidianana. Noho izany dia mitaona ny rehetra izahay eto anivon'ny senia mba hitandro ny fitonina
anao ny etsika sy ny asa rehetra ametrahana ny filaminana ary iandry ampilaminana ny voka-pifidianana. Ny eo amin'ny lafiny teknika dia mizotra tsara ny fikirakirana ny voka-pifidianana eto amin'ny CENI ankehitriny. Mizotra tsara ary raha ny hafainganam-pandeha dia mihoatra lavitra tokoa noho ny tamin'ny fihodinana voalohany. Raha androany isika dia raha izao hafainganam-pandeha izao dia mety efa hihoatra ny atsasa manila ny birao fandatsaham-bato ny hotratratsika androany. Noho izany afaka 2 andro dia mety efa ho azo ny firona rehetra amin'izay fifidianana izay. Tsara nefa ny manamarika fa ny famoahana ny voka-pifidianana vonjomaika feno dia tsy maintsy miandry ny procès verbal réel, ilay tena fitanana an-tsoratra tena izy izay taratasy. Ny zavatra misy amin'izao fotoana izao dia mahavita fikirakirana voka-pifidianana eo amin'ny 500 isaky ny 420 ora ny eto amin'ny voamiram-pirenena mahaleo tena misahana fifidianana. Ary everiny fa itoy izay hafainganam-pandeha izay ka ahafahantsika amoaka ny voka-pifidianana arak'izay aingana azo atao mba ahafahan'ny vahoaka malagasy rehetra misafinonoka ao anatin'ny fety sy ny farantaona ary ny taom-baovao. Farany mikasika ireo tsy fanarahan-dalàna izay eno etsy seroa. Eto ny CENI dia mamerina amintsika rehetra fa araka ny voalazany antokon-dalàna manan-kery isan-tsokajiny eto amin'ny tany sy ny firenena, ny CENI dia tsy manana fahefana hisambotra, tsy manana fahefana hitsara, ary indrindra tsy manana fahefana anasazy. Noho izany dia manentana ny rehetra izahay ho an'ireo izay manana profo na maheno ny tsy fanarahan-dalàna eto sy eroa fa dia zo omeny lalàna antsika rehetra ny ametraka fitoriana eny amin'ireo sampam-pitsarana mahefa mahakasika ny raharaha ara-pifidianana, na mahakasika ny fizotran'ny latsabato zany, na mahakasika ny fandehan'ny fampelezan-kevitra zany, na mahakasika ny voka-pifidianana dia azo ametrahana fitoriana avokoa eny amin'ny sehatra izay tokony ametrahana azy. Ny lalàna mazava fa dia 2 andro farafahatarana aorian'ny famoahan'ny CENI ny voka-pifidianana feno vonjomaika no tsy maintsy ametrahana ny fitoriana eny anivon'ny fitsarana avo momba ny lalam-pandrenana. Ny tety andro hoetreretintsika eto anivon'ny CENI dia araka ny voalaza teo manome toky ary azo antoka raha izao fizotra ny hafainganam-pandeha CENI izao fa ho tratra ary hialohan'ny fotoana feran'ny lalàna aza ny amoahantsika ny voka-pifidianana feno vonjomaika. Ny fotoana feran'ny lalàna dia ilay 7 andro aorian'ilay 5 andro. Mazavaiko hatramin'ny faha-420 ny volana desambra ho avy izao no fiandrasan'ny SRMV ireo voka-pifidianana rehetra avy any amin'ny birao-pifidianana any amin'ny fokotany any tsy maintsy tonga eo anivon'ny SRMV. Raha tsy tonga eny anivon'ny SRMV hatramin'ny faha-420 ny volana desambra ireo voka-pifidianana rehetra eo dia tsy maintsy manao ny antsoina hoe fitanana an-tsoratra milaza ny fahitana fototra ny tsy fanjariany ny fifidianana teny anivon'ilay birao fandatsaham-bato ny SRMV. Izany hoe ambara fa foana ny fifidianana tamin'izay birao fandatsaham-bato izay. Ny faha-20 ny volana desambra dia tsy maintsy manao azy izay azo atao rehetra ny SRMV manerana ny nosy farafahatarana anaterana an'ireo antota-taratasy sy voka-pifidianana rehetra eto amin'ny CENI foibe. Ary dia manomboka amin'io faha-20 ny volana desambra io no manisa 7 andro isika ahafahan'ny CENI mamoaka ny voka-pifidianana feno vonjomaika. Raha izay zany dia ny voalohany volana janoary 2024 sy 2025 ny fepitaona farany ahafahan'ny CENI mamoaka ny voka-pifidianana vonjomaika. Kanefa araka ny voalaza teo raha izao hafainganam-pandehantsika izao no ny rafitra sy ny fomba fiasa napetraka ny fanatsarana tamin'ny fihodirana voalohany
dia tsy hiandry an'izay voalohany volana janoary zay tsika fa tsy maintsy mialohan'ny faran'ny taona. Tompoko lasy tompoko vavy, zay angamba ny ay ao inona moa ny zavatra atao amin'izao fotoana izao.